Ministero Maromarokosa no voakasik'ilay fiaraha-miasan'ny FAO ho amin'ny Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ilay hetsika iray antsointsika hoe cadre de programmation pays na ny CPP vita sony androany moa izay fifanaraha-mpiaraha-miasa izay enoana arak'izany fa hitondra vokatsoa ho an'ny firenena malagasy izy ity. Natao sy nisy teo amin'ny solotenan'ny FAO Andriamatoa Patrice Talaha Takokam sy ny ministry ny fambolena sy ny fampandrosoana nisy tontolo ambanivohitra Andriamatoa Ravatomanga Roland. Ny antota taratasy sy mpiaraha-miasa antsoina hoe cadre de programmation pays na ny CPP. Tetsy amin'ny efitrany ben'ny ministera ny hirarambahiny an-tsena sy nanaovana izany lanonana fanaovatsiny izany. Drafta ny fanarahan'ny Madagasikara sy ny FAO eo amin'ny famaritana ny ezaka ilaina na tsy maintsy atao atao anatin'ny dimy taona, zany hoe manomboka amin'ny taona efatra ambin'ny folo amin'ny roa arivo ka tamin'ny taona sivy ambin'ny folo amin'ny roa arivo. Ny dikan'io dafitra soliavina io ny fanambarana fa hoe mifanaraka mafimafy kokoa ary mifamatotra ny FAO sy Madagasikara governemanta malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy fampiratena ny ambanivohitra ijery izay dingana tokony ho arahana ary ny lalana tsy maintsy zorana ao anatin'ny dimy taona manaraka. Mariko eto fa mifanaraka tsara amin'ny drafitra iny drafitra izay natao sy ny teny tany Mahazarivo tany amin'ny lapan'ny registra omaly ary mifandrindra koa amin'ny sonia izay atao a raha afaka petsizoma ny fanarahan'ny Madagasikara sy ny fikambanambe iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny vorona afrikana sy ny nepaly izay fanarahana atao hoe cadep na comprehensive african agricultural development programme drafitra lehibe mametra ny lalaka zora Madagasikara eo manafo fapolokolokoana ny any ambanivohitra iray manontolo zany hoe mijoroa ny fiompiana ary ny fambolena. Milaza zany fa mandroso miazakazaka mihitsy ny fiverena ny fiaraha-miasantsika eo Madagasikara sy ny fikambanambe iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny système des Nations Unies solon'ny efa tena ambany ary amin'ny alalan'ny vorona afrikana sy ny nepady izay ifanaraka Madagasikara raha afaka fitsahana volana. Manamafy ny fahavonoana ny fianampin'ny governemanta malagasy ny FAO ho tamin'ny alalan'izao fifanaovatsy ny mpiaraha-miasa izao. Nanatrika ny fotoana ireo ministra dia ny mpiara-mpiombonantoka amin'ny FAO dia ny ministeram-panjakana misana ny fotodrafitrasa sy ny fanajarianany tany, ny ministeran'ny tontolo iainana, ny ministeran'ny hijono ary ny ministeran'ny fiompiana.